Nuskafana umalkosa ny fifanana aragasa izay mitondra ny loyevitra hoe fitandrona ny filaminana eto Afrika Tsimo na maintien de la paix dans l'Afrique australe. Miara-misala amin'izany avy amin'ny ministera ny fitsarana amin'ny alalan'ireo mpandrarahan'ny fonja sy ireo avy eo anivon'ny polisy pirenena ary izany moa dia miaraka amin'ny fanohanan'ny SADC. Tsamimara Daniela sy Tsiry Rakotoars. Anatsarana ny fitandrona ny filaminam-bahoaka ny fiarovana ny olona sy ny fananany ary ny fampizarana traikefa eo amin'ireo firenena mikambana ao anatin'ny SADC dia nisokafana tamin'ny fomba ofisialy omaly ary aritra dimy andro ny fiofanana arakasa erandro tompona andraikitra anivon'ny fandrarana ny fonja sy ny polisy nasionaly. Fitandrona ny filaminana eto Afrika Atsimo na maintien de la paix dans l'Afrique australe ny loahevitra amin'ity fiofanana arakasa. Madagascar partage la même vision et le même objectif avec cette organisation dans la promotion de la paix durable afin de soutenir le développement économique et social. C'est dans cette optique que nous, département de la justice et de la sécurité publique, avons manifesté conjointement notre intérêt pour l'accueil de cette information axée sur le maintien de la paix. Misy araka izany ny delegation ny SADC sy ireo vahiny avy amin'ny firenena hafa mikambana amin'ny SADC nandray anjara ao tanatin'ity fiofanana dia tanterahana ity amin'ny enama androbe ity mandritra ny dimy andro. Nanokatra ny fiofanana moa ny mpitahiry ny tomboka sy mpanjakana ny ministry ny fitsarana Ramatoa Andriamanantenasoa Landimbolatiana.